Gasy tia tantara gasy. Otsiniko ve? Tantara indray miseho, nosoratan'i Vahatra Nasaina. Hovelomin'i Saholy Rakotonanahary, Faly ary Mampionona, Sinez ary Nanja. Mandray feo sy mandrindra ara-teknika, Iaro. Manatontosa, Nanja Razafindrakoto. Safira a! Ary ratsy fa lalana iraisana ihany ange e! Hay ve i Avotra mbola taraiky tany afara tany e! Nanahoana nenlah le matem teo? Tena tsy kle, zara raha moyenne. Nenlah aza lesy mba nisy moyenne ko. Nenay tena tsy fampiseho masoandro mihitsy. Aiza koa e! Hitako. Fa firy nery? Humm mahamenatra be ka. Tena kivy aho lesy a. Ny bac ty efa akaiky nefa za mbola tsy mahay n'inon'inona ihany. Humm aza mbola kivy aloha ry Safira a! Mbola tsy tara ange raha izao no manao ezaka e! Fa zoky fo ry Safira a! Ahoana? Mihaino an'lah? Tsy hifankahita intsony tokoa moa izany isika raha vao vita eo ny bac a! Inona mahatonga an'lah hiteny an'izany ka? Raha ohatra kosa ve mbola hanohy nareo dia nahoana no tsy hifankahita amin'ny ankizy? Fa ianao tsy hanohy intsony e! Tsy mba faniriako tokoa ve lesy ny hanakatra ny volana fa tsy afa-manoatra tsy vitan'ny nenina intsony. Eh! Hay ve ka mba misy mitovy amiko ihany ry Safira e! Za koa nge mba toy izany e! Ny anao aza mbola misy an'i Neny izany fa ny ahy dia tsy nisy an'iza n'iza intsony. Nenitoako ange izao no mba nanosika ahy hatramin'izay e! Izany e! Mahereza lesy a! Fa nga io nenitoanareo io tsy afaka hanampy an'lah tsony? Izao ary efa olana be ao amin'ny tokantranony eo ka aleoko mijanona e! Izay ange no ilazako hoe tsy hifankahita intsony tsika e! F'elah zany raha vao vita ny fanadinana dia hody any aminareo? Eh, fa ho aiza indray moa e? Dia inona moa izany ry avotra fa dia efa izay a! Any aoriana any kosa ve tsy mba hifankahita eny ihany sa ahoana? Ohatry, hiavotra? Fa naninona tampoka teo elah e? Hiavotra a! A? Fa marary angaha elah? Aa, tsy maninona. Fa ahoana fotsiny ary? Misy olana? Tsy misy n'inon'inona ho ahy e! Hay! Ah, zay lesy fa eto aho no mivily a! Velomy avotra! Safira, andraso vetivety aloha. Fa ahoana e? Misy inona? Safira. Ahoana? Misy tiana tenenina amiko ve e? Tsy tezeranao anefa. Lazao fa tsy tezitra milaza any ahy e! Maimaika koa mantsy za io. Safira, dia ho tsiniko ve ny mamboraka ny fitiavako anao? Iavotra, elah ve adala e! Nolintsika hoe tsy hifankahita ve no nahataitaitra an'lah tampoka teo? Tsia ry Safira a! Tiako ianao. Eny e, misaotra an'lah aloha mba tia ahy e! Fa zao ry avotra, ity bac ity aloha eritreretina fa aza maika amin'izany. Izany an! Zany raha mba taitra koa izy marina. Humm. He, zany ve dia mampisento e! Ny fianarana aloha atao tsara. Zay fa andeha amin'izay aho. Veloma elah. Eny ary e. Velomy Safira. Fa tsy mampoiziko koa iny zavatra nolazain'i Avotra teo iny. Tia ahy hono izy. Misy toetra mihitsy ny lehilahy ka. Manaiky ery hitory fitiavana nefa rehefa tena tiavina mora tofoka sy mampijaly indray aza. Nefa i Avotra ve dia hahavita an'izany? Safira. Inona koa nenilahy e? Komanjy ery ny tafasirinao sy le bandy kay ambiny teo a. indray izao izany? Fa misy an'iza ankoatran'ilay avotra moa ry kala a? Hay ve e! Dia maninona anao kosa hoy izy nataonao an'izany? Hitanao amin'izany e! Tonga dia koboko fa tsy maintsy hiaro azy indray izao ndry. Bandy ohatr'ireny ve ry Safira? Aza mitapitapy eo ry Tovo a! Ny anao efa zavatra hafa mihitsy. Eny hoa e! Ka ndre ny fianarana ndre no atao sorona amin'iny olona tsy alehany ohatran'ireny e! F'inona aloha ny fiheveran'lah anah ty e? Oay! Azafady akia raha nahatezitra ndre ny teniko teo a! Ie! Dia ataovy ihany raha tsy te hiresaka amiko intsony. Tiako dia masiaka loatra. Aa ka tsy tiako ilay fomba fijerinao ka. Eny re ary fa diso aho e. Fa tambin'ny fahadisoako amin'io dia miakara fa ateriko eny Avarabohitra e. Raha tsy hanaiky aho dia ahoana? Humm izany eo ihany fa mba nanahoana aloha ny matin manla teo e? Ay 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 ay. Tena tsisy raisina e. Izany no tena hoe solomaso ry Safira a. Ny ahy koa aza lesy tena nanondrana ko. Izany? Aza kivy fa mbola tsy tara raha hiezaka e. Hiavotra aza bandy mahay be iny saika tsy nahazo moyenne honko. Izay indray ilay resaka hiavotra. Aa, miakara dia andao hiala rangahy fa. Masaka izay ny kaly ao an-tanàna ao ka. Tena refina total ny banky. Neny a! Neny a! Aiza ry Neny a? Aty an-dakozia Neny letsy a! An? Ka ahoana ny fandehanao ry Neny? Efa mitokona ve ny kankana e? Mandrasa kely e! Efa vita ity. Misy yaourt ao ambony latabatra avaratra ao raha tena noana ialahy. Ok, sûr mihitsy Neny a! Raha mba lasa rafotsiko rangahy iny Safira iny a! Ha! Zay vao tena ho feno ny hasambarako. Nefa raha izao aloha mitohy dia ho lasan'ilay manitra velona ihany iny izao ko tsy. Lery fa koboko tsy dia mila resaka amin'i Safira fa ny loza dia Safira indray no mila resaka aminy. Ha! Io tokoa iny ilay yaourt nolazain'i Neny. Aleo rangahy pehany ity fa tena ramaka izany ny bandy a! Tovo a! Avia amin'izay fa vonona ity e! Eh, ho avy ary Neny a! Avelao any amin'izay iny fa mipetraha hihinam-bary lesy a! Sa vokin'iny ialahy? Aiza kosa ry Neny a! Aa, tonga dia tairiko tiako. Hum, dia tsy hivavaka akory? Ssy, tsy efa mba kobony kosa ve ny ao an-tsaiko rehetra ao e? Hum, mazotoa ianao ary e! Eh, misaotra ry Neny a! Hum, hihaino ary Tovo. Hum. Mba mandeha tsara ve ny fanomananao fanadinanao e? Nga ito e! Mba hanao ny olona dia hanao koa ny tenako. Hum. Ka efa akama aho no tena marina ry Neny a! Marina e! Fa ianao ve ry Tovo adala? Ataovy tsara aloha io vita e! Avy eo mihevitra an'izay tokony atao manaraka. Eny e! Izy ange tsy maintsy hoe ho atao ry Neny e! Zavatra efa mitapa-bolana ko! Ka zay ange ho ahy e! Raha afaka soamatsara elah dia omeko cadeau surprise. Ohatra hoe inona ary izany hozy izy Neny ka? Ka efa hoe surprise ho ako. Ny saiko aza tsy misy any amin'izay bac izany akory ko. Kala Safira izao no mahamaika ahy. Ary maninona ahy tokoa moa raha resahako an'i Neny e? Ohatran'ny tsy ho sahako mihitsy mantsy ny hitory fitiavana amin'iny fa matotra loatra ko. Aleo rangahy neny ny kôzina. Fa inona hono ity mahalasa ambiroa an'i Tovo e? Ssy, ry neny koa rangahy manaitra olotry n'inona ssy. Ianao mihitsy no tsy azoko ko. Maninona ka? Inona izao no mahavariana anao eo? Misy olana? Sa mila vola? Humm, tsy vola fa vonjy ry neny e. Ptry, inona no ilanao vonjy amiko? Ah, zao ry neny e. Humm. Mody ampiesoniko aloha ty ka. Ah, ah, ataon'i neny tokoa ve izay angatahako raha vonona ny hanao an'io bac io ho tena bonne ny bandy e? Hein? Mazava ho azy, lazao fa ataoko e. Ah, ka zao ary neny e. Humm. Resosa firy eny Avarabohitra fa reveko rafotsiko iny ry neny a. Otra. Mba hafa koa izany fangatahanao izany ka, heveriko ho inona? Ka ahoana e, raikitra ve ny sera sa ahoana ozy izy Nenika a? Maninona raha nareo no mifampiresaka e? Ka matahotra ary Neny a, ohatran'ny tena matotra loatra ikalako. Iny aloha dia izay e! Ka izay nge hoa. Sady matotra no hendry. Ka raha tsy izany ve ho lova ny bandy e? Momba tairy moa ry Neny a, tonga dia ho mention nge aho e! Hum, tandremo ary a! Matoky i Neny e! Sady aiza nahita vehivavy tsara noho ireny tokoa moa? Aleo fa raha vatany vao vita ny fanadinanareo a, dia resahako raha ary reniny. Izay ray aman-dreny no mifanamboatra e! Fa mila anao afaka kosa aloha ary Tovo a! Edrey matokisy Neny e! Voky sahady aho mieritreritra an'izany vaovao tsara izany ka! Aa! Andeha haka aina any an'efitra amin'izay aloha fa mazotoa Neny e! Safira a! Safira ô! Fa inona koa ary ny mahavariana an'io ao amin'ny voninkazony eo? Ô ry Safira a! Ahoana ry Neny? Tsy henonao mihitsy aho miantso anao an! Azafady ry Neny fa variana kely aho. Fa maninona ikala? Aa, lasa any amin'ilay fanadinana teo ny saiko ry Neny a! Dia ahoana tokoa moa izany raha sanatria. Ry ho retsy. Angaha tsy efa fantatra ny natao tany ka. Eny e, fantatra fa mba lasa ihany ny sainako. Tsy hampiova ny efa lasa izany na hiasa saina 1100 eo aza ikala e. Alamino ny saina. Ndeha alaivo le katsaka amin'ny kapoaka ao an-dakozia ao omena ny akoho. Eny re ry Neny a! Ohatry ramatoa lany ve ity tany ity e? Hanao inona amin'ity andro vao miposaka masoandro? Sa hitady mpanao isan'andro? Mikarakara maraina ve Rahary a? Angaha hita re ramatoa fa mba manao tao eto a? Manao ahoana nareo aloha e? Tsara ihany fa ianareo no asa. Ah, tsara izany. Maraindray nisy izany ramatoa a? Ie, nandeha maraina mihitsy fa natahotra ny hahatratra olona. Hitady mpanao raharaha angaha sa? Ah, andry izany ka. Fa ahoana? Manana resaka kely atao aminao vetivety aho Rahary a. Asa na hanana fotoana hiresahana amiko ianao na tsia. Hay misy vahiny e! Manao ahoana Maman Tovo? Salama tsara re ry Safira. Nanao ahoana ny fanadinana? Tao izy tao e! Atao hoe mora toa sarotra. Atao hoe sarotra indray misy fanantenana ihany ny ankamaroany. Izany? Tsara rehefa misy fanantenana akia. Izay aloha e! Hay ity ilay katsaka koa ry Neny a! Tonga dia omeo azy ireto a! Mandrosoa hatrany ary Ramatoa Ralandy a! Variana fotsiny teo isika. Nareo mianaka sady mikarakara ny fiompiana ko. Ie. Mazoto ianareo ary e. Izao no ato aminay. Mety izao ka. Misaotra. Eny ary. Arosoy ary izato resakao. Oadray marina. Tsy aleo aloha hikarakara kafe ho anao aho ramatoa? Aza misahirana re ramatoa a. Efa nisotro teny an-trano aho fa aleo zokin'ny ao aoriana. Eny ary koa. Ento amin'izay raha ny resakao fa mihaino aho. Izao raha ary a. Tsy ho be safary aho sao mbola maiko nareo mianaka. Ny momba ny Tovo zanako no hatongavako ety aminao. Fa ahoana? Niangavy ahy izy mba hiresaka aminao fa iriny ho tokantrano hono kiala Safira. Ka ahoana ny hevitrao ramatoa? Angaha moa afaka manapaka an'izany e? Raha misy izany, koa nahoana no tsy izy samy ankizy no mifampiresaka? Marina tokoa ny anao. Nefa ianao ve moa hanafenana fa menatra hono ilay zanako e? Matotra loatra hono Safira dia tsy sahy izy. Ie, izy aloha dia izay e. Ka ahoana Rahary a? Raha vazo mitovy ihany ve dia hiampita rano e? Afaka manavotra ny fiainanareo mianaka tsara ange izay e! Marina ny anao ry Landy a! Reo mba samy hitantsika marais sy arivo eto, azo ianterana sy itarainana rahatrizay. Izay ange hoa e! Dia ahoana? Ahoana re izany e? Izao e! Voaraiko izay fa misaotra anao. Aleo fa horesahako izy. Omeo fotoana lavalava fotsiny aho aloha mandra-pahatongavanareo mianaka aty e! Eny ary e! Ohatra hoe amin'ny tapa-bolana androany ve mety aminareo? Hum, mety izay ramatoa a! Eny ary e! Aleo ary aloha hangata-dalana aho e! Amin'izay izany a! Eny e, miandry anareo ato izahay. Laninay mianaka teo ity masaka ko! Tsara ny lany ramatoa a! Izay fa aleo handeha aloha e! Eny ô! Aiza ihany ary Safira? Zay ve dia mbola tsy nirava ihany ny fianaran-kira any am-piangonana any? Efa ho amin'ny 7000 izao. Izay kosa angamba. Fa nahoana izao hariva be izao vao nirava retsy a? Ka nikotaba ilay ankizy ry Neny dia ela vao vita ny natao a! Tsy efa avy nisakafo angaha Neny? Oh! Ireo efa vonona ireo ny sakafontsika fa ianao no andrasana. Hay ve! Andao ary fa sao dia efa nono Neny e! Ndao e! Hivavaka aloha ary tsika e! Rainay tsara indrindra ô! Ankehitriny izay raha hisotro sy hihinana ny vokatry ny tany avy aminao dia tahio izany mba hitondra hery sy fahasalamana ho an'ny nofinay. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Mazotoa ry Neny e! Ndry koa resy a! Oay, saika adinoko ry Neny a! Ahoana? I Valy afaka 3 andro hono ny baka. Zany e! Ha! Mba vetivety kosa ko! Fa zao ry Safira a! Hoe ahoana ry Neny? Sady misakafo ihany tsika no miresaka. Hum, fa tsy maninona e! Omeo ahy aloha io sakay amin'ny boaty io. Hum, Pierre e! Hum, arosoy amin'izay ny resako Neny. Hum, misaotra. Tadidin-dry Landy maman'i Tovo le teto tamin'ny sabotsy iny e? Ie, tadidiko. Maninona izy ry Neny? Zao retsy a! Niresaka momba an-dry ny nahatongavany teto. Tsy azoko. Momba ahoana? Henoy tsara aho aloha. Manam-pandriana hampakatra an-dry ho tokantrano hono Tovo zanany. An? Maninona tsara hoe ry Neny e? Izany hoa! Haka vady an-dry hono Tovo. Ho avy eo izy mianaka amin'ny sabotsy heriny. An indray ry Neny? Maninona? Dia nekenao ve? Nahoana moa retsy a? Fahasoavana ho antsika ve ho lavina? Aa tsia ry Neny a, tsy manaiky an'izany aho. Safira a! Nahoana kosa moa ry Neny no nanambadiako an'i Tovo a? An? Izy aza tsy miresaka amiko an'izany akory. Efa mifampiresaka izay ray aman-dreny, mankatò no anjaranao. Tsy hanolo-bato mafana anao aho ry Safira a! Tovo ny mahasambatra an-dry. Aa tsy manaiky an'izany aho ry Neny a! Tamin'ny andro taloha nisy an'izany vady atolotra izany fa tsy amin'izao fotoana itenenantsika izao, sady mbola tsy vonona ny amin'izany koa aho e! Safira a! Raha mbola ho tianao ho reninao aho dia ekeo ny teniko. Raha tsy izany dia aleo mandeha. Tsy mila zaza tsy manaja ray aman-dreny aho. Andray ry Neny! Dia, dia sahinao mandroaka ahy? Izany no izy e! Tsy niteraka zaza maditra aho. Aleoko tsy misy. Lasa koa aho e! Neny! Toram-by no marina! Andriamanitra ô! Inona ary ity? Neny a! Neny a! Mifona ry Neny a! Mifona! Neny hoa! Tsy hanao intsony aho! anarako misoratra ato. Hay mifanesika be koa ireto olona ireto ka. Aiza ihany ary izany? Aza hitako re ry Tompo ô, very aho. Andraso e, Raharinirina Volasoa. Ah, tsisy. Raharinirina Mpifanaperana. Fa mbola tsy izy koa io. Tena voadingana ny anarako. Asa hitako. Raharinirina Fihompinan'i Safira. Oe! Afaka! Ay, misaotra ny Tompo ô! Ay, ary avotra! Andray, faly be aho! Andraso fa jereko neny avotra. Nomen-janahary Jean Marc, fa tsy izany koa. Aleo hoe tonga dia ho etsy amin'iretsy nahazo mention très bien tsy be iretsy e! Jean Tsy eto e! Eto sisa. Nomen-janahary Fenosoa Ambimbiavotra. Oe! Io koa fa hafa aky avotra! Andray! Ary le tovo? Tsia e! Tsy dia mahaliana ahy ka! Aleo handeha amin'izay. Afaka hono aho. Tsy mampino. Aleo aloha hipetraka kely mihitsy ka. Safira! Safira! Misovoko ve ny lalodalovana sa tena feo any avotra ilay reko teo ka? Safira, tena tsy maheno mihitsy ianao. I Avotra, arahabaina lesy a! Fa ahoana? Oay, tena tsy mety hatreto ry Safira. Fa angaha? Ie, efa avy nijery tao aho fa afaka daholo tsika sela. Ie! Oay, tena faly aho ry Safira. Mandehana ialahy raha hijery ao e! Matoky anao aho ry Safira. Mody velona ihany marina ny rano natsakaina izany e! Ie. Safira, fa naninona tampoka teo ianao? Tsy manenina ka. Aza mandainga e! Manana olana ianao io. Teneno io fa namanao nge ahy e! Miavotra. Safira a! Fa misy inona e? Hein? Lazao amiko izay mahazo anao. Lazao fa vonona ny hanampy anao raha misy azoko atao. Ka na ho lazaiko aza ange tsy hisy azonao atao mihitsy e! Lazao aloha dia ho hita eo e! Miavotra. Teren'i Neny hanambady an'i Tovo aho. A! Inona tsara hoe ry Safira? Izany hoa. He! Hitako ary ianao tsy taitra mihitsy raha mba namborahako fitiavana. Hay efa tsara tompoko sady zanaky ny lemany. Andray kosa lesy. Mazava be izany e! Inona moa izay izay raha mitaha amin'ireny? Izay moa mainty io. Ny alika aza mangarika anay. Ry Avotra a! Aza ataon'lah an'izany an! Fanahy Avotra. Baka mbola tsy vita ny tsy nampiraika ahy tamin'iny. Inona moa ny ifonanao amin'izany? Ary aloha anie. Tsy ry Avotra a! Ianao no tiako. Hum! Soa mba fitiavana vao niforona teo izany e! Ataonao filatsy maina izany ny fitiavako. Rehefa voatery avy any ianao vao mody milaza hoe tia eo. Ay Avotra a! Tsy tia ahy ianao? Tia aho fa aleoko mangina e. Eny ary e. Andeha hamono tena rehefa tsy mila ahy ianao. Veloma! Safira! Safira hoa fa ho aiza ianao? Oay! Tena lasa izy marina. Aleo enjehina aloha fa sao hanao foana any iny ka. Safira! Safira! Tsy tia ahy ianao e! Mifona ahy, mifona. Tena tiako ianao ry Safira. Mifona aty. Mijanona moa e! Za tsy hijanona e! Safira hoa! Tsy tia ahy izany ianao? Miavotra. Tiako ianao. Izaho koa tia anao Safira. Safira! Neny! Aiza izao no nataonao aty? Modia ianao haingana! koa ny nomaly ry Vinika. Tratrizay Safira. Romotra mafy ny reniny nanala an'ilay tiako teo an-tratrako. Tsy ilaiko intsony ianao ry tovolahy manadala ny zanako a! Efa manambady io. Efa manambady hono. Izany ny lefona namaky ny aty foko. Nipitrapitra tsy fidiny aho niala fa mba nanakambo kely ihany. Tsy ampy ora iray akory mba nankafizako ny hafanana teo tratran'i Safira dia nesorina tamiko izy. Tsy rariny e! Aza mba matim-bola sy harena ihany ry ray aman-dreny isany a! Asa nareo ireny raha mba nosomparana koa tamin'ny fotoana nitiavanareo na ahoana. Ny ankizy no mahita faisana, mamofono ny hadalanareo. Dia ahoana tokoa moa izany no ataoko e? Hanaiky fotsiny amin'izao ve? Tsia. Tiako ianao Safira. Na hamoizako ny aiko aza tsy maninona. Hiady izahay satria tsy misy tokony haharesy ny fo mifankatia. An'Andriamanitra ny fitiavana ary Izy irery ihany no manana fahefana handrava an'izany. Hum. Tsy mbola hody any an-tanàna aloha fa aleo hitolona hiaraka amin'i Safira eto Soamanandrariny any. Odry! Fa handeha ouest indry ry Safira? Andeha hanondraka maraina ry Neny a! Humm, ajanony any izany fa ndry ity ve adala e! Sao dia adinondry aza fa anio ange ny fotoanan'ny fanomezan-dRamatoa Landy mianaka antsika e! Mandehana re misasa dia soloy tsaratsara ireny akanjon'i Kialy ireny. Zay indray ry Neny! Fa tsy maintsy tokoa ve ry Neny a? Mbà mora tenenina re ry Safira a! Izay asaiko atao atao! Eny tompoko. Efa ho avy tokoa izay izy mianaka. Misaotra an'Andriamanitra fa mba ho afaka amin'ity fahantrana ity ihany izahay mianaka. Njay kosa angamba. Safira a! Mandehana ampandrosoy ny vahinintsika retsy a! Izay ve dia tsy ho vita homana ihany. Voaray sefo. Tsy vavan-dry e! Ah, hiavitra fa. Toa taitra be ianao. Humm afaka miresaka amin'ny mamanao filoha aho e. Ao angaha izy sa. Tsia ry Avotra, ho fatin'i Neny eto aho raha tratrany eo ianao fa mandehana mandeha. Tsia ry Safira a, vonona hiaro anao aho. Tena tiako ange ianao e. Eny ho'a, tsapako izany. Fa raha tena tia ahy ialahy dia mandehana aloha. Miangavy ahy hiavotra. Ao, beso mampiasa malalako izany dia mandehana. Humm. Eny ary e. Fa mbola afaka manantena ve nefa? Izay mahasoa ataon'Andriamanitra lesy a! Mandehana amin'izay ka! Fa maninona aza ampandrosoana ny vahiny ry Safira a? Ka tsy ilay neritreretinao no tao fa olon-kafa ry Neny a! Fa iza retsy? Aa, tsy fantatro iny rangahy iny. Mitady kisoa angaha hoe fa very omaly hariva hono ny kisoany dia sao mba nandalo tety amintsika? Hay ve e! Ah! Zay vao ry zareo fa haingano ndry ampandrosoy e! Ah, ry neny koa dia efa dodona ery ka! Ary mba mailamailaka! Manao ahoana tompoko? Manao ahoana nareo? Mandrosoa. Izy mianaka marina? Ah! Neverinay fa tsy ho avy nareo. Safira. Dia ho sanatria ve ka ho oroka farany ny handray asabotsy iny? Malahelo azy aho izany. Tadiko somary neny. Aleo rangahy manary dieny etsy neny a. Tsy hita intsony ity. Izay rangahy no mety e. Eh, Safira. Tena mafy amiko izao ka. Ohatray. Tsy dia tovo tsy vanona ity. Fa toa tsy Safira ve? Ajanony kely hoe ry Tovo. Fa ahoana e? Mbola hiresaka amin'ilay vendrana ity koa ianao? Vetivety moa e! Alao mba hiresaka amin'ny farany aho. Ok ary e! Haingana ianao fa maika isika a! Safira, fa ahoana izao e? Hum? Izao hitanao izao e! Tsy anjara anie tsika ry Avotra a! Tso-drano anao aho. Andray ry Safira, tsy nahapoiziko. Hay za fotsiny mody rebirebenao fa zao no ataonao e! Vehivavy tsy vanona ianao e! Taranak'i Eva mpamitaka! Andray ry Avotra, tsy fidiny ho ahy ange izao e! Mafy amiko loatra izany teninao izany. Tsy vanona ianao e! Ataonareo inona tokoa moa mahantra velona toa anay? Aleoko mihaona. Aza miteny an'izany ho ahy Veloma dia tsara tso-drano. Tsaroanao izao ranomasom-dehilahy latsaka noho ianao izao. Hiavotra, hiavotra ho ahy, hiavotra moa e! Toa koa bandy ohatr'ireny dia toa manino. Ah, miakara dia ndao handeha ka. Ary nankaiza ary ilay CD tato no nataon-dry Neny e? Nefa mba ohatran'ny te hanala azy amin'iny izao ny bandiko. Ah, sao dia mba hitan'i Safira kosa ary e? Andraso hoe anontaniana. Ohatry, fa nankaiza izy teo e? Safira! Chérie ô! Fa aiza koa ary Safira teo e? Aa, aleo jereko any mihitsy ka. Safira, hay ato ihany ianao dia mody tsy mamaly e? Ohatry, Safira! Mbay ianao tany e! Marary angaha ianao e? Safira hoa! Ataonao inona? Maninona ianao e? Vadiko ange ianao e! Zoako ny mahafantatra mahazo anao ry Safira a! Tiako ange ianao e! Ka za tsy tia anao e! Safira. Inona foana e! Ka tiako ahy ianao. Ka za hoa tsy forcer-nao hitia anao. Safira a! Ny ray aman-dreniko no tia anao fa tsy za. Ary aza mifampikitikitiky fa miala tany ka! Sao dia mba tsy rariny kosa e! Mbola iny fakofakona bandy iny foana izao no mampanjonitra anao ohatr'izao e! Ary ianao? Tsy mahalala tsy tiana. Hay! Ho hitanao fa ho gadraiko iny raha tratrako. Inona? Tsy handaniako omby efatra akory ange iny dia antitra any am-ponja any e! Iny no ilonjolonjono amiko isan'andro eto? Gadraoko inona koa ny rarahiko an'izany, nareo mpanam-bolako. Safira, inona no tena tianao ataoko aminao? Asa! Hum, izao ary e. Inona? Andao ary aterina eny amin'i Mamy ianao e. Rehefa tony tsara dia miverina ety aminay sy Neny indray. Dia izay ry Neny e. Aleo aloha izy hijanona kely ety aminao. Tsy hitako mihitsy mantsy izay hanaovana azy. Efa tsy hita izay hanaovana azy koa mbola fadiana. Mangindry ry Safira a! Mandehana mankany an'efitrano fa hiresaka vetivety izay. Izay mihitsy koa e, eo nareo fa lasa. Hum, hitanao amin'ireny ry mama? Sorisorena tsy amin'ny antony izany izy, tsy ahitan-teny ao an-trano. Ah! Dia gaga amin'izany ary Tovo a! Tsy mba toetran-janako ny manao toy izany mantsy. Ka nanomboka omaly avy eny an-tsena ange izy no nanao ny ataony e! Sao dia mba nisy toetra nataonao tsy tiany kosa azy tany an-tsena tany? Mahagaga ihany manko. Ka le fakofakona bandy iny mihitsy no fositra ry mama a! Tafahaona teny mantsy nge ry zareo e! Aha! Zany e! Iza izany? Misy bandy atao hoe Avotra izay any e! Efa nanadala azy hatrany am-pianarana. Oka! Oka fa azoko. Efa tratrako indray mandeha izy iny ary efa andrahonako mafy tsy hanadala an-janako intsony. Hay mbola manao ihany e! Torio any ry Tovo a! Rehefa tsy eto intsony iny, ho aiza ny tsy hiova eo Safira? Ka efa neritreretiko mihitsy ange izay e! Sady olona mahantra velona ohatr'ireny no mora fandrihana e! Izay mihitsy hoa! Ka ao fa tsy maintsy ataoko izay ry Neny a! Izay aloha fa hangata-dalana kely aho e! Mbola maimaika mantsy aho e! Rahampitso indray aho mandalo e! Eny ary e! Ato ity tsy mba misy masaka koko. Ah, tsy maninona re ry Neny a! Aleo zokin'ny ao fara e! Ndraso. Ndreto mba misy vola kely ho raidraisinao ato e! Ah, ndray! Safira efa manana any fa aza omena intsony e! Misaotra re a! Ndreny. Ndraso. 60 ariary re iny e! Hay, dia misahirana ianao anaka. Tena asa raha hisy anao ato na tsia. Tiako ianao ry Safira a. Ho avy aho, ho avy haka anao. Rivorio amamanao, ambaro am-pofonao. Ho avy any aho rangaha, haka vady anazy any aho. Hay mbô lehilahy a! Ie, za lety ry Aline lah a! Na boky lah na karaté, za koa bokona be. Tonga haka an'i Safira malalanay zay a! Zay lah le fitenenana hoe very omby manara-morona, ny very kitra mivezivezy. Le za tokatena mila serie fa elah tsy tiana mipitsika ery. Hum, andraso eo ny malalan'lah re. Hiavotra kely ihany hono ry bainina. Fa iza le teo anaka? Inona no atao mama fa aona ianao a? Iza? Ka le bandy tsy alehan'iriko. K'inona no mbola andrasana ry Tovo a? Zara aza misy an'izao, miantsoa polisy. Marina tokoa izany ry Neny a! Miraba tompoko ô! Indro mahita ny maizina ohatran'ny tain'omby nasesika an-davaka tiako. Ny olon-tiana lasan'ny olona. Ny teny ity mihidy aty. Dia noho i Safira ihany mantsy no anton'izao a! Zay izany ny amiko inona indray e? Aiza no hahita vola hivoahana ato? Vita hatreo ny amin'lah ry avotra a! Mba nahavita koa moa ireny olona ireny nahavita an'izao. Fa ahoana? Fa ho entinareo aiza tompoko? Fa ahoana ary? Avoaka ve aho sa afindra toerana? Fa toa Safira. Safira? Lavitra malalako. Ah, ok izay Safira. Mangina dia aza mitomany intsony. Ho fafako ny ranomasonao. Mianatra anao ary Avotra. Noho ny fitiavana ahy daholo ve na toy izao anao e? Eny akia, noho ianao. Fona lesy a. Fona sa nampijaly an'lah? Tsia ry Safira a, safidiko izao. Fa ahoana tokoa aloha fa tsy azoko e? Angaha moa tsy nareo ihany no nanidy ahy taty? Andray kosa lesy, Avotra. Ahoana? Tsy hisaraka aminao intsony aho, ndao tsika hitsoaka. An? Hitsoaka ahoana ry Safira? Ka tsy eken'i Neny mihitsy ny fitiavantsika e! Efa misy vola entiko re dia ndao handeha. Ka tsy vao mainka loza ve izany ry Safira a? Aa, tsy mety izany. Za ve dia hatakalo noho ny reny nahitanao masoandro e? Avotra fa tsy tia intsony izany ialahy a! Ka efa reny ve no nahazo ahy dia mbola manontany an'izany ihany ianao e? Hum, izao ary e. Andao hiala nenina farany ihany tsika. Raha mbola tsy manaiky izy vao handeha tsika. Amin'izay re mba afa-tsiny akia. Avotra, tsy hahita rariny an'izany ianao. Efa voabaiko ny vola ampanana ny lohan'i Neny. Aza makany moa e. Na zanaka aty io aza ange tsy fantany e. Nolazaiko hoe ho any amin'ny dokotera aho. Vonona hisedra izay hiseho aho lesy malala a. Zava-dehibe ho ahy ny fisianao eto anilako. Andao re fa tsisy mangidy tsy andramana izany e. Eny indray ary ko. Matoky anao aho. Tongotsika fa ahoana no atao ry avotra? Matahotra aho. Mitonia aloha ianao e. Mandehana lazao ny reninao dia antsoy eto aho avy eo. Marina lesy raha ho vitako izany. Mandehana moa chérie a. Atanjao ny saina raha te handresy. Eny ary e. Tsy hihemotra noho ny fitiavantsika. Aza vetivety ery aho e. Chérie. Ahoana akia? Misaotra lesy a. Lasa amin'izay aho. Ampio aho Tompo. Ary misy olona ange ato izany e. Andry, fa tsy feo an'ilay tovo ve izany? Andraso hoe ho henoiko avy eto ny resany. Hay lasa any amin'ny dokotera izy ko. Ie. An, miomàna fa hitaiza zafikely tsy ho ela ianao ry mama e. Izany ve anaka? Eny hoa e. Hay manan-janaka Safira? Efa ela koa ange ny niandrasako an'izany e. Manan-janaka, manan-janaka. Iza koa no hanan-janaka amin'ity? Teniteny foana. Fa ny momba an'ilay bandy nahitsoka any amin'ny polisy iny izao no olana ry Tovo a! Fa ahoana ry mama a? Ka tsy maintsy hivoaka tsy ho ela iny e! Zavatra tsy marim-pototra no nanendrikendrehantsika azy. Dia hanao ny zavatra fanaony indray izy. Ary marina tokoa aloha izany e! Andraso, mahita hevitra aho ry mama. Hoe ahoana anaka? Andao hampanginina tanteraka momba azy e! Ho vonoina ve? Eny ry mama a! Andriamanitra o! Ty lozan'ireto olona ireto! Aa! Hiavotra aho! Tsia! Safira, fa ahoana e? Andao hitsoaka ry Avotra! Mety ny aloha ianao e! Fa ahoana ny tao? Andao handeha ry Avotra! Tahian'Andriamanitra ianao! Fa ahoana e? Hein? Ho vonoin'ireo hono ianao! Ao, ao mantsy ilay tovo! Ah, maninona? Ko raha tsy tany tsy misy fanjakana izy ity ko. Ry Avotra, raha mbola tia ahy ianao dia ekeo ny teniko. Ndao tsika handeha. Fa nankaiza ihany re ity zanako ry lanitra ô? Mbola tsy nody foana. Loza inona re ity e? Inona no ataoko? Aza hitako ka manimanina any ny zanako marina a! Sao dia mba izay koa zaza? Nefa nahoana no mandondona? Aleo aloha jerena. Hay Tovo, mandrosoa ianao. Sahiran-tsaina mihitsy aho ato. Mahazoa toerana anaka. Misaotra. Momba an'i Safira no mampiasa saina anao? Ie, fa ahoana? Efa nody eny angaha izy? Nareo rankizy aza manao an'izay hatapaka lalan-drà a! Ka tsy izany mihitsy e! Fa ahoana e? Henoy tsara aloha e! Fa ahoana ry Tovo a? Lasa nitsoaka niaraka amin'ilay bandy tsisy fotony iny hono ny zanakao e! Aa! Nisy nahita angaha hoe ny nandehanany omaly hariva? Maninona tsara hoe ry Tovo? Izany e! Loza inona ity lazainao? Ka izany no izy e! Fa izao ramatoa Rary a! Dia ahoana e? Ahoana no atao amin'izany ry Tovo a? Toa tsy rototra akory ianao. Ohatry inona moa no tokony hahataitra ahy hozy izy ianao ka? Tsy efa any amin'ny tiany ve ny zanakao ka? Izao ramatoa Rary a! Ovay ny fomba fisainanao fa tsy mety. Elao ny fitiavan-tena, dia avelao ny ankizy handeha amin'ny sitrapony. Fa ahoana e? Zaranao aza ange izy iny mba tsy namono tena e! Fitaizana efa nilaozan'ny toetr'andro taloha aza ampiharina amin'ny ankizy ankehitriny e! Sady ankizy mianatra ange ireny e! Lalin-tsaina lavitra noho ianao. Fa inona koa ty nahazo anao ry Tovo a? Izany no izy e! Sa vitanao koa izay nilanao an-janako dia zaranao aza izy lasa? Lesona goavana dia goavana no azo tsoahana amin'izao zava-mitranga izao ramatoa a! Tongava saina amin'izay! Manakambo koa ny tena e! Malala tsy tiana. Ah! Very ahy zanako! Safira! Safira o! Hoy ilay ity, toran'ny Rabovy be. Dia ahoana ary ny atao? Tsotsokotra eto ity. Ah, aleo rangahy hiantso olona dia hoentina any amin'ny hopitaly haingana. Hiavotro? Ahoana ilay izy? Tiako be ho ahy ialahy e. Hum, dia tianao mba ohatran'ny inona hono i Avotra e? I Avotra ve? Ee. Tsy misy olona tsy ho tia ny tenany izany an. Fa i Avotra tiako noho ny tenako. Tena marina? Ie. Misaotra akia malala. Mbola hafa lesy ny eo anilan'ny tiana ry Avotra ka. Feno tsikitsiky tsy lany hamamiana ny tontolo. Ary ny eo anilan'ny tiana? Izay indray elah. Mba tsy tiako ianao miteny an'izany e. Azafady ary e. Mba misangy an'ila sy ery e. Azafady akia. Tsy manaiky aho raha tsy asianao solony iny. Dia inona ohatra? Tsy haiko. Ao ary e. Zay. Mamy a. Safira o. Mipetraha eto am-poko fa misy resaka tiako atao amin-dry. Ao ary e. Alefaso amin'izay. Zao akia. Ianao moa tena tia ahy? Tahaka ny inona? Lazao amin'izay ary e. Zao ary e. Mino aho fa tonga saina izay ny reninao any. Dia maninona? Hadalana ny azoko. Safira a! Reninao foana ange iny e, tadidio izay. Ka. Andraso aloha fa aza tapahanao ny teniko e. Ampy izay ny famaizana azy e. Andao tsika hiverina any Angatatsodrano. Aa, za tsy ho any ry Avotra a. Mafy tamiko ireny zavatra nataony tamiko ireny. Safira a! Izay tsy manan-dreny intsony aza lesy efa tsy fidiny. Izay indray elah. Aoka izay ka. Safira o! Ahoana? Mahay mamela heloka moa tsika satria zanak'Andriamanitra e! Ie. Dia izao ary e! Mamelà an'i Mama ary e! Andao tsika ho any. Ilay niaraka hiravako aho. Resinao aho. Nankaiza re ry zanako izay ry lanitro? Dia ho sanatria ve? tapa-draharaha intsony. Ilay vinanto mpanambola nantenainy ity niala elany. Mifona Andriamanitro ô. Tsy nety ny nataoko an-janako. Inona tokoa moa izay harena raha oharina amin'ny fitiavanao? Mamelà ahy Tompo ô. Raiso ny fanahiko raha sanatria ka tsy maintsy handao ny tany aho. Dia mba ilazao, ilazao Safira zanako fa nanenina tamin'ny vitako taminy aho. Neny a! Neny! Fa maninona ianao? Neny! Zanako! Neny malalako! Hita hoe velombelom-boa teo vao nahita an'i Safira. Soa fa tsy tany izay fa saika loza raha naharitra tany e. Zanako. Tena mahay zavatra Andriamanitra ka. Fahatongavanay sy avotra no ela dia sitran'i Neny. Nifona sy nibaboka tamin'ny zavatra vitany taminay izy. Tiany ihany avotra. Eny, lasa tia noho izaho zanaka naterany ray aza. Ankehitriny milamina tanteraka ny fiainanay. Natao ny raharahanay sy avotra. Na dia tsotsotra tsy dia mankaiza aza dia nahatsiaro sambatra tanteraka aho noho ny halehiben'ny fitiavanay. Fa aminareo nanaraka ny tantara, raha ianareo no teo amin'ny toeranay sy avotra, Inona no nataonareo? Ho tsiniko ve raha nanao an'ireny aho? Gasy Titan Natolotry ny Taragasy. Radio anareo teo. Ho tsiniko ve?